Nisni Fionana tamni ambassador ni Suisse Jasper Sarot sini ministeran ni asa ni fampananasa ni asa panjakana ni lalana sosialy anisan ni jerena tamizany ni olana ni sehatry ny asa izay nateraka ny valana retina COVID-19 volaravoavy sy tsirakotoarson ni tsitika ny ministeran ni asa ny fampananasa sy ny asa panjakana ny lalana sosialy ny ambassador ni Suisse Jasper Sarot monina sy miasa eto Madagasikara mba hijerena manokana ny olana eo amin'ny sehatry ny asa izay nateraka ny valana retina COVID-19. Anisan'ny noresana tamin'ity fionanity ihany koa ny fitohizan'ny fiara-miasa amin'ny firenena rotonda amin'ny sehatry ny asa sy ny fampananana asa. Tanjona mba hirosoana amin'ny fifanakalozana traikefa sy ny fanamafisana ny fiara-miasa mba hirosoana amin'ny tsaratsara kokoa amin'izany tontolo ny asa izany. Tonga eto koa ny ambassadeur an'i Suisse eto Madagasikara. Ny tena antondimo moa izany dia fitsidiana ara-pomba panajana no nataony teto na hoe visite de courtoisie dia fotoana koa nefa nararotana ny residresana mikasika ny inany tena andraikitra zany ny ministera mazava ho azy moa zany fa dia nyresana ny andraikitra mikasika ny asa amin'ny ankapobeny izay mizara ho ao ny asa tsy miankina ny asa mpanjakana ary ny lalàna sosialy betsaka ny zavatra ny fampiresana teo mikasika ny fizotrany izany eto amin'ny firenena sy any amin'ny any ivelany ny fifandraisan'ny Suisse sy Madagasikara atreo izany zavatra ny fampiresana aloha teo dia nafaly azy tokoa ary nafaly anay a izany fifampiresana amin'ny akapobeny izany a sy ny visite de courtoisie izay nataony teto. Misy moa ny fampahafantarana izay ataony fianakaviambe any firenena mikambana sy ny masovo Suisse arampitso amin'ny lapantanàna Analakely. Ka anisan'ny voankasika izany fanambarana izany ny ministeran'ny asa ny fampananana asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy izay tarihany ramatoa Gisèle Ranampy.